Narana kosa isika ny verina ny tranosekoly rehefa avy niala sasatra ny mpianatra eny anivon'ny sekolim-panjakana nanomboka androany ara moa ny fidirana amin'ny telo volana faharoa fahatelo amin'ny tsy taom-pianarana telo ambin'ny folo sy roa arivo efatra ambin'ny folo sy roa arivo ity ho azy ireo nidina anjery fotiny ny zava-nisy teny amin'ny EPP Andavamamba androany ary ny ministry ny fanabiazam-pirenena Paul Rabary vola ravoavy sitsiry Jacques Darson. Nitsidika ary nanatrika ny fananganan-tsaina teto amin'ny EPP Andavamamba ny ministry ny fanabiazam-pirenena. Ity ministry ity izay nilaza fa zava-dehibe ny fanajana ny saina ary fototry ny fanarenam-pirenena. Fantatrareo tsara fa ny fampianarana sy fanabiazana ny fototra amberentsika ny firenena. Matoa ny firenena sara amin'izao dia mila ny fototra ny fanavaozana ity firenena ity. Ny fanatsarana ny firenena ny voalohany indrindra amin'izany dia resaka disiplina. Ary raha metraka disiplina isika dia tsy maintsy miainga amin'ny fotony indrindra dia fanatsarana ny sainam-pirenena. Miainga amin'izay daholo ny zavatra rehetra. Izay nandehanako taty amin'ny EPP aty Andavamamba. Voalohany fampiresahako tamin'ny ekipa rehetrarehetra amin'ny ministera hoe tokony tsy maintsy manangatsaina isaky ny alatsinainy mitovy amin'ny mpianatra sika mpiasan'ny ministera ary izaho manokana dia tentin'ny EPP rehetra isaky ny alatsinainy izay tratra mandritry ny fotoana manomisitra ano dia isaky ny alatsinainy matetiky ny EPP rehetra jero amin'ny problema ity amin'ny EPP ity dia tady vahaolana araka ny direktrisy sy ny ray aman-drenin'ny mpianatra izany. Ny vibina kojakojam-pianarana na kit skolaira ho an'ny mpianatra esy amin'ny EPP Andavamamba ihany koa ny ministry ny fanabeazana manao antso amin'ny malagasy mba hanolo tanana amin'ny ministera ary hitondra fanampiana ho amin'ny mpianatra eo anivon'ny EPP ihany koa ny ministra Paul Rabary. Manao antso avy amin'ny olona rehetrarehetra malagasy rehetrarehetra izay tsara sitrapo satria fantatrareo tsara fa ny ankizy ety amin'ny EPP tsy mba manana vintana sahala amin'ny zanak'ny malagasy sasany fa tia dia sahirana ny tena sahirana ny ray aman-dreny mpianatra. Tsy afaka amin'ny lalao akory ilay ankizy, tsy manana kilalao akory, tsy manana boky akory. Ho anareo rehetra izay malalatanana manana an'ireny kilalao tsy ampiasainy ireny a, manana an'ireny boky nankizy tsy ampiasainy ireny a, tsy boky vaovao, tsy boky voatery hoe mividy vaovao foana tsika fa le amin'ny fiteny azy hoe seconde vie zany au lieu de hoe ariana fotsiny le boky a, au lieu de hoe simba fotsiny le kilalao a, ilainy reto ankizy rehetra satria fampivelarana ny ankizy koa ny fahana milalao. Ka dia ministera zany a miaraka amin'ny malalatanana rehetrarehetra zay mazoto a dia manao antsoava amintsika rehetra fa tokony fampitsindro sika, tokony fampijery tsika, tokony manana sansana partage tsika satria rehefa isika samitsika aloha mila mifampijery, isika samitsika aloha mila mifampitsinjo a zay vao tonga ny vahiny manampitsika satria ny vahiny a dia resaka infrastructure fitany sekoly a, fitany dabilio a, mety eo mpampianatra fa le condition andeha ankizy mihitsy tsy ankizy afaka ivelatro zany a, tsy afaka milalao tsara raha mbola tsy mba misy boky kely mba homena anazy mba tsy boky voatery fidina lafi be o a fa le fanampiasainareo reny nreo isika rehetrarehetra zay efa mba angarany vitana teo amin'ny fiainana fantatro any fa ny nanonanany misy boky tamin'ny zanantsika mbola kelikely tokoa dia mavidy boky ny ray aman-dreny mpianatra zay afaka min'ny vidiny zany a dia mba manantsoavy zay hoe ampio zay amin'ny fijerevanaty ministera ty a, ampio zay jerevana zanaka malagasy satria aty zanaka malagasy be indrindra no mianatra dia ny herinandro azao dia andeha any any be fotaka raha tsy misy sampona na tsy misy fiova programma satria tsy ny EPP mandeha no jereny fa ny EPP tsy mandeha, zay efa mandeha dia efa mandeha fa zay sahirana no jerentsika satria tsy maintsy miainga amin'izay ny fananganana sy fametrahana ny fampianarana eto Madagasikara. Ny ray aman-dreny izay manana na hitahitan'izy ireo mikasika amin'ny fampianarana eo amin'ny EPP dia fa zay nanotazana anay ny ampitely ampiabara raha manana fanantenany eny amin'ny fiainanay dia fa zay mahita anareo tonga mirodirody maraina mijeriny sasimbany sekoly a ny dabilio amin'ny mpianatra zany mijaly be ly ankizy dia zay mitahitanay fifaliana eny natolotra anareo. Aloha mba hitoeradalàna fa tsy hotapatapahana satria ilay ankizy tsy maharaka mandrara sy dia satria efa tapakandro manjary taraiky be indray izy dia mijalo be mihitsy ilay ankizy zay ray aman-dreny koa mba miasa saina amin'ny fampianarana anazy. Fa raha miasa tsara zany no mba tetavy vahoaka amin'izao.
Anisany fanambina petraky ministera ny ampidirana ny zanaka malagasy rehetra an-tsekoly. Amin'ny zoma izao dia ioana mpamatsy vola ny avy ministera amin'ny fanabeazam-pireneny, ny momba ny ankizy mirenireny, ny olona amin'ny firamina, ireo no anisany ao anatin'ny lahadinika amin'ny ofeona ministera amin'ny fanabeazam-pirenena sy ny mpamatsy vola amin'ny zoma ao avy izao io.